Salama daholo tsika rehetra tompoko a! Androany tsika hianatra enchaînement d'accord ao anatin'ity hira an'i Jaojoby a E tiako. Ny tonalité hitondrantsika anazy a Ré. Na 4 cordes ny gitara basse-nao a na 5 cordes dia eto ny ahitantsika ny Ré. Dia anaovantsika anazy a, misy ny note logique sy ny note d'empreinte ao anatin'izay hira izay. Eto amin'ny voalohany indrindra dia ataontsika ny intro-ny aloha. Ny enchaînement d'accord-ny a manomboka Ré première note a, dia avy eo mankao amin'ny Do 7 bémol, dia avy eo miditra Sol eto amin'ny troisième case quatrième corde, dia avy eo mankany amin'ny La cinquième note, note dominante ao anatin'ny gamme diatonique Ré zay. Dia manao an'ilay groove rythmique amin'izay tsika. Fantarina aloha le rythme hoe inona le rythme. Le rythme eto zao a rythme malesa. Dia maka an'le groove ternaire tsika amin'ny basse, ohatra hoe ohatr'izao, ohatr'izay taram Any amin'ilay partie misy indray ny antsointsika hoe pont na bridge na antsointsika ihany koa hoe syncomp. Inona izay? Iny dia fomba hialana any amin'ny introduction mba hiditra any amin'ny andininy. Na ohatra hoe miala amin'ny andininy dia hiditra refrain dia mila fehezintsika izay. Dia amin'iny ohatr'izao indray no ataontsika. Ohatran'izay ilay izy. Dia vita izay dia miditra ny andininy. Raha mahaliana anao ny fianarana dia manaova s'abonner. Afaka mampianatra anao koa ny tenako raha ohatra ka liana ianao amin'ny fianarana hiditra lalindalina kokoa amin'ny cours, cours en ligne. Dia mandefasa ianao WhatsApp amin'io numéro io fa afaka manampy anao ny tenako ao anatin'izay cours izay. Tohizantsika ary ilay groove rythmique. Any ampovoany dia misy ohatran'le syncope teo a, verintsika. Hiditra any amin'le folaka. Izany hoe manomboka eto amin'ny deux zany, deuxième note, mi, fa dièse, troisième, quatrième note, cinquième note. Izay zany dia karazana note carré efatra, un, deux, trois, quatre, miala eo amin'ny deuxième note. Ireny zany tsy azo itovirana, tsy maintsy atao ireny satria iny mihitsy ny couleur originale an'ilay hira. Ny rythmique afaka ovaintsika kely, ohatra hoe. Afaka ataontsika ohatr'izay ny rythmique, miova kely amin'ny mahazatra, fa ny syncope tsy ovaintsika mihitsy satria iny no arrangement no manome couleur an'ilay hira amin'ny maha malesa an'ilay izy. Mankasitraka antsika rehetra, mandra-pihaona daholo tompoko.